Finaritra e, miarabantsika rehetrarehetra izay manaraka ny fandaharana dia ny finoana indray amin'ity andro androany ity. Manonona ny fiadanan'Andriamanitra ho antsika rehetra, faly indray izay mifampizara aminareo androany. Ny atao fandaharantsika moa izany dia izay mifampizara isika. Dia androany te hiresaka aminareo amina zavatra anankitelo. Dia voalohany indrindra aloha ny amin'ny Jaona. Jaona mpanao batisa io dia ny batisa mazava ho azy satria vao miresaka Jaona tsika dia mpanao batisa izay ary fahatelo mazava ho azy ny ivo ny fampizarantsika eto Jesosy Kristy. Jaona aloha ny anomboantsika azy. Jaona tamin'ny fotoana izay niaviany teo amin'ny Jiosy tamin'ny zanak'Israely tamin'izany fotoana izany tena ajain'ny olona izy satria fantatry ny olona hoe misy faminaniana teraka avy amin'ny alalan'ny faminaniana ity Jaona ity. Tsaroana tokoa mantsy tamin'ny fotoana izay nilazany anjely any Zakaria fa ho teraka i Elizabeta vadinao ny me anakam-po izy. Dia ny afarany moa mona tonga dia tsy afaka ny teny intsony Zakaria mandra-patateraka ilay faminaniana. Jaona izany dia azo lazaina hoe tena olona izay nateraky ny faminaniana i Jaona mpanao batisa. Rehefa lehibe amin'izay izany Jaona niditra teo amin'ny fanatanterahany ny asany fantatry ny rehetra izy moa izany hoe tany anefitra, izany hoe tany anaty desera izy ny tena nitokamonina tany tany izy ny tena nivelona, dia niseho tamin'ny Israely izy, dia nanao batisa no tena nahafantarana azy. Izay moa izany hoe Jaona mpanao batisa ny ahafantarantsika azy. Fa misy fotoana izy dory teny. Misy fotoana izy zao raha mijerintsika ny ao amin'ny Matio toko fahatelo andininy faha iraika ambin'ny folo any nany alohan'izay ary nitantara ny toriteny nataon'i Jaona. Niteny mahery i Jaona, mila mibebaka ianareo akaiky ny fanjakan'ny lanitra sy ny sisa sy ny sisa. Fa eo amin'ny andininy faha iraika ambin'ny folo mihitsy izy dia niteny indray nefa ny hoe le avy ao ariko nge ozy izy le mahery noho izaho ho avy izy. Dia izao zaho manao batisa anareo amin'ny rano fa le avy ao arioka io dia hanao batisa anareo kosa amin'ny fanahymasina sy ny afo. Izay teniny Jaona mpanao batisa izay. Any amin'ny an-dalana sasany Jaona niteny hoe izany eo izy tsy maintsy miena e, ny momba ana rehetra tsy maintsy miena. Fa izy Jesosy io izany tsy maintsy hitombo. Ny momba ny Jesosy rehetrarehetra tsy maintsy hitombo. Dia niseho mihitsy izany raha tsy hijerintsika ohatra raha tsy tamin'ny fotoana izay nanaovana batisa any Jesosy Kristy. Jaona moa izany ny fomba ivelany, ny fisehoany ivelany izany ny batisany Jaona, batisany fibebahana araka ny Jaona dia makeny amin'ny morona rano izy, rano mandeha mihitsy hozyntsika, tena moron'ny onony ny Jordana ny fanaovany Jaona batisa. Dia asitrika mihitsy io izany ilay mahatonga antsika amin'ny teny hoe batisa asitrika, asitrika anatin'ny rano any mihitsy ny lohan'ilay olona atao batisa. Dia sitomina izy miala eo avy eo atraky izy avy eo izay ilay hoe batisan'ny fibebahana araka ny Jaona. Dia rehefa natao amin'izay izany batisa i Jesosy, Jaona nanao batisa azy dia nisy voromailala nidina teo ambony lohan'i Jesosy dia nisy feo eniny rehetrarehetra ny teny hoe ity ny zanako malalako izay sitrako izy no enoy. Jaona izany talohan'ny fotoana io tamin'ireo fotoanareo dia nenoiny zanak'Israely satria fantany fa zanaky ny mpaminany, zanaky ny faminaniany Jaona. Fantany fa misy hery tao anatin'ny Jaona. Fantany fa irak'Andriamanitra Jaona. Teo amin'io fotoana io izany nefany dia nisy ataontsika hoe famindra-pahefana teo amin'ny Jaona mpanao batisa sy Jesosy. Satria Andriamanitra mihitsy no niteny teo maso ny vavolombelona rehetra hoe Jesosy no enoana fa tsy Jaona. Manatanteraka an'ilay hoe izy tsy maintsy mitombo, izaho tsy maintsy miena. Ny resaka fienoana, ny resaka fanambarana avy amin'Andriamanitra izany dia tamin'ny fotoana nanaovana batisan'i Jesosy no nepita
izay fanilo zay hoe oka izay neny Jaona fa Jesosy amin'izay a no enoy anankiray zay. De zao amin'izay indray a ataontsika mitsambikina ny tantara tonga zany a de aty amin'ny fotoana hoe maty Jesosy Kristy nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo andro voalohany tamin'ny herinandro andro paska ozintsika de nanomboka teo izy a nandritry ny efapolo andro de nivezivezy tamin'ireo mpianatra ireo tamin'olo lafa mihitsy koa ary tsy ombo dimanjato ozy izy ny soratra any amin'ny an-dalana sasany izay a nisehony Jesosy Kristy niresahany tamin'ireo olona reo tsy voasoratra daholy a hoe inona daholo ny nataony a inona daholo ny trango tsy voasoratra raha ny soratana daholy a ny zahatra nataon' Jesosy Kristy de nazao tontolo zao ary tsy omby atao boky fa voasoratra fotsiny a ny baiboly a mba inoanao fa Jesosy Kristy a no mpamonjy anao fa tsy hoe ny fantatra daholo ny zavatra nitranga rehetrarehetra fa ny fiafarany kosa aloha de nosoratan'ny lioka lioka izay a nanoratra ny boky ny asan'ny apôstôly ny soratan'ny lioka zany afaka hitantsika eo amin'ny bokyny asan'ny apôstôly a ny resaka faraparany nataon'i Jesosy tamin'ny mpianatra nangoron' Jesosy zany reo mpianatra zao le mpianatra mety tsy malala hoe ti nge ny tena hitany anazy eto amin'izao endrika zao a fa hiakatra ho any an-danitra ito rehefa aveo ny zatra teny vitsivitsy ny tenenin' Jesosy azy fa ny anankiray de ozy izy nampatsia ny iraka nataon'i Jaona mpanao batisa Jesosy de ozy izy Jaona ozy izy a nanao batisa anareo tamin'ny rano fa ianareo kosa ho atao batisa amin'ny fanahymasina na nisy fampitahana zany Jesosy teo na koa hoe fisosoana na koa hoe fanoloana hoe eny natao batisa nareo efa vitany Jaona mpanao batisa ianareo fa zao nefany tsy ampy zay satria ny farana teo amin'ny Jaona ny faminaniana tany amin'ny mpaminany tamin'ny fanekena taloha fa manomboka amin'ny fanekena vaovao a de tsy maintsy averina vaovao ny zavatra rehetra tsy maintsy teraka indray hoy tsika ary tsy maintsy atao batisa zany hoe nametraka teto zany Jesosy hoe tsy ampy anareo ngeny ny batisan'ny Jaona e fa tsy maintsy anao batisa anareo a faminaniana izay fahamarinana ny tena marina izay Jaona mpanao batisa tenany ary no nyteny tany Matio toko fahatelo andiny faraky ambiny folo hoe le avy ao arihako le tsy miendrika amany fehikapany aza de za izy no anao batisa anareo amin'ny fanahymasina sy ny rano sy fanahymasina sy ny afo azafady dia tonga ny fotoana rehefa hiakatra eo any an-danitra Jesosy a de nampatsaivin' Jesosy a zay fahamarinana efa nytenenin' Jaona zay de Jesosy tenany mihitsy zany teto no nyteny hoe tsy ampy ny batisan'ny Jaona fa tsy maintsy atao batisa amin'ny fanahymasina ianareo tsy mety zany reo raha miaraka eo a Jaona mihitsy miteny hoe Jesosy tsy maintsy mitombo de za tsy maintsy miena zany hoe ny fiainonany Jaona tsy maintsy miena de ny fiainona amin'i Jesosy tsy maintsy mitombo no hamarinina tamin'ny batisan'i Jesosy le nylazany n'andriamanitra mivantana azy teo hoe izy no enoy de ohatra zay koa zany ny batisan'ny Jaona zany tsy maintsy maninona tsy maintsy miena fa ny batisan'i Jesosy no manolo azy ohatra ny ahoana ny batisan'i Jesosy io a le nilazainy tao amin'ny asan'ny apôstôly ary nitranga tamin'ny andro patekosta satria rehefa niangona tamin'ny toerana iray tamin'ny efitra ambony anankiray mpianatra rehetrarehetra de nisy rivotra ny fofofofo tamin'izany andro zany ary de nisy mitarenafo zay le sarony hoe anao batisanareo amin'ny fanasy afo i Jesosy Kristy dia niteny ny fenona ny fanahymasina daholo zareo rehetrarehetra zay zany le sarin'le batisa zay ary zay a le lazainy nampilazaina ny mpaminany Joela afaka hitantsika zany amin'ny andro farany andatsahako amin'ny nofo rehetra ny fanahiko zatovinareo aminany zatovavinareo hita fahitana lahy antitrareo any nofy zany rehetra zany efa naminaniny Joela mpaminany a de tanteraka tamin'ny fotoana izay a fanaovan' Jesosy a batisa mipetraka zany ny fanontaniana fizarana ihany ny atsika ity mampiady fiangonana ary mampiady mpivavaka mampiady mpino ny resaka batisa firifiry mony mpino no matao batisa inefatra indimy iny any isaky miova fiangonana de atao batisa isaky miova fiangonana atao batisa batisan'ny Jaona ve ilay fanilaza fa tsy maintsy miena sa batisan'i Jesosy ilay atao indray mandeha ary maharitra mandrakzay
anjaranao no mieritreritra, anjarantsika no mandinika ao anatin'izany. Fa zahay a dia mizara hoe Jesosy I Jaona tena ny ary efa nilaza fa izy tsy maintsy miena. Dia inona moa no mbola ifikirana amin'ny fomba fanaovan'ny Jaona mpanao batisa batisa? Inona ny fikirana hoe tsy maintsy misitrika anaty rano be? Inona ny fikirana hoe tsy maintsy verina atao batisa batisa? Na atao batisa ny Jaona in'arivo ary ianao, nefa ianao tsy natao batisa ny Jesosy? Mana mafy a, sao tsy ho fantatr' Jesosy ianao. Ka na tsy atao batisa ny Jaona ary ianao, na rano kely ohatra ny kaopy ozy izy ny olona sasany sy ny sisa, kanefa ataon'i Jesosy batisa ianao, sao dia izay ny lehibe, sao dia Jesosy no maty eo amin'ny hazo fijaliana fa tsy Jaona. Sao dia Jesosy nanokatra ny lanitra ho anao sy manam-pahefana manoratra ny anaranao amin'ny bokyny fiainana. Sao dia mibatisan'i Jesosy ny azaka zahana hoe ahoana ny azona azy, ahoana ny azahoana an'izany fanahymasina izany. Ny azahoana an'izany dia tsotra: fisehoana fanatanterahana ny teny lazain'ny Jaona apôstôly indray ity ao amin'ny andininy toko voalohany andininy voalohany ao hoe izay nandray azy dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra. Io hery io a no tonga tao amin'ny apôstôly tamin'ny andro pantekosta. Io a ilay batisan'ny fanahymasina sy afo io, afo manadio ny rehetrarehetra io, ary hery a mahatonga ny olona anao ny asan'Andriamanitra io. Zay le batisan'ny fanahymasina sy ny afo zay, zay katsahana, zay tadiavina. Ary rehefa manana an'izay ianao a mitombena amin'ny finoana fa aza manaika hozongozona hoe tsy maintsy atao batisa sitrika ianao, tsy maintsy atao batisan'ny Jaona ianao, tsy maintsy atao batisan'ny fibebahana ianao, tsy maintsy andre amin'ny rano ariny, tsy maintsy andehananao. Anjaranao nefa mandinika sy mieritreritra fizarana no ataonay eto. Fizarana ny ataontsika eto a, miainga avy amin'ny soratra masina fa inonay nefa fafana masina afaka anazava amintsika, afaka anome fahazavan-tsaina amintsika ao anatin'izany. Fa tsy misy afa-tsy ny finoanan'i Jesosy Kristy mahavonjy, izay mino sy atao batisa no vonjena. Fa batisan'ny Jaona ve ny fikiranao sa batisan'i Jesosy Kristy? Fa I Jaona rehefa niteny a fa izy sy momba azy rehetra tsy maintsy midina fa Jesosy sy ny momba an'i Jesosy rehetra ao anatin'ny batisa nataon'i Jesosy a tsy maintsy mitombo. Dia anjaranao ny mieritreritra raha te ho voavonjy ianao, anaraka ny batisan'i Jaona ve sa anaraka ny batisa an'i Jesosy Kristy? Fiadanana ho anao a, dia mahereza indrindra tompoko.